Miarabana reo rehetra amin'izeren'ity video ity. Makasika ny ramatoa Nelly indray no jerenany io anatin'ity video ity. Tsy Nelly anjaratiana akory a, fa Nelly madama ray avy any Tanzania, manana vady ary miaramaina amin'ny vady anankitelo. Raha toa ka poligama no iantsonan'ireo lehilahy manambady maromaro, dia polyandre kosa ny fiantsonan'ireo vehivavy mivady amin'ny lehilahy mihoatra ny iray. Efa nanambady nandritra ny 8 taona Nelly fa nampalahelo be moa fa tratra ny lozam-pifamoivozana ilay rangahy io dia tsy tanany ihany. Dia noho izany dia namela Nelly niaraka tamin'ny zaza roa izy. Taorianany nahafatesan'io rangavadiny io dia nizotany Nelly izay antsoana hoe Hassan na nanampy an'i Nelly nikarakaran'ireo zanandroa ireo ary niara-mipetraka mihitsy moa zareo. Rehefa nandeha teny nefa ny fotoana dia nanomboka lasa mifankatia Nelly sy ilay zotany io ary lasa mpivady ny farany. Dia fotoana vitsy taty aoriana indray dia mifankahita tamin'ny Jimmy indray izy dia lasa mifankatia koa zareo ary mifanambady koa dia avy eo nentin'i Nelly tao amin'ny trano nipetrahany araka tamin'ny asany Jimmy. Dia avy eo indray fahatelo indray nihoana tamin'ny Dani dia mitovy amin'izay koa mifankatia, mifanambady dia avy eo nifindra tao an-tranon'i Nelly. Izany hoe miraitrano izany izy efatra mivady reto. Samy manana ny efitrano ny tsirairay amin'izareo a. Fa rehefa ohatra ka te hanao bombom krakrak dia miantso ny Nelly na manantona any amin'izareo any na misy indray mitady an'i Nelly dia mandeha mandondona any amin'ny Nelly fotsiny. Fa hatreto ny araka ny voalazany dia tsy mbola nisy hoe mifanojory zareo ary mirindra tsara ny fandeha amin'ny fizarana tidy amin'ny Nelly. Samy tsy misy miasa daholo ireo lehilahyreo araka ny nambarany zareo fa Nelly miasa hamelomana an'zareo ao an-tokantrano sy mividy zavatra tiany zareo. Ohatra izao hoe nividianan'i Nelly fiara tsirairay zareo telo lahy. Dia araka ny nambaran'i Nelly koa dia mila miasa izy fa tsy tiany ho fatin'ny anohanana hono ireo vadin'ireo. Mivarotra fiara ny asan'i Nelly, fiara nafarana avy any Dubai dia varotana eo amin'ny toerana misy anazy ary hita amin'ny fomba fiainan-dry zareo fa tena tsy misy mahaory mihitsy raha resa-bola. Hatreto aloha dia mbola tsy misy tena mahafantatra ny antony mahatonga ny Nelly mila vady be dia be ohatra izao na ireo vadin'ireo aza tsy mahalala an'izay antony izany. Fa ny hita dia tsy misy olana eo amin'ny fiarahan'izy ireo ary tsy dia mivakilony mahakasika an'izany kory zareo. Fianakaviana sambatra kely. Zay ny tantaran'ny Nelly efatra mivady. Raha tianao dia aza tiany misabona.